akany miaravantsika rehetra andriamana araka ny defi amin'izao fotoana izao a ny defi antsika ao amin'ny anio dia defi hafa kely izany hoe ny 50 ariary izany moa amin'izao fotoana izao dia efa sy dia be mpampiasa intsony a efa vitsy ihany koa ny toerana ahitana azy ihany koa dia ny fitadiavana an'izay 50 ariary izay no defi antsika amin'ity androany ity anatin'ny fiafotoana 30 sekondy. Ie, araka nefa voalaza teo mboloha moa dia ny defi antsika amin'ny anio mitady an'izay 50 izay ilay olona anatin'ny fempotoana 30 sekondra izy no vonona ilalao araka amintsika amin'ny anio anaranao azafady. Nambinina hony a, efa hainao tsara fandehany dia efa vonona tsara ihany koa ianao anatin'izay lalao izay. Andahorany mitady 50 ariary izy izany anatin'ny 30 sekondra ka raha mahita an'izay izy dia maharesy a raikitra avy hatranony 30 sekondra. Alefa ary. Tafitra fempotoana antsika 30 sekondra iny izany hoe lalana rana tamin'ny namana nambina ihany koa dia ahoana amin'ilay vola madinika mihitsy izany hoe raha tsy dia misy tsony izany e ka izay indrindra izany hoe mbola mitokony hoe averina ny fizarena any tena mbola mandeha tsara amin'izao fotoana izao mbola mandeha afaka ampiasaina tsara vola 50 hoe eny ary eo amin'ny valera fotsiny mety fa mitikidina eny asa misy ohatra hoe kopatanana ary mety ho azy dia kopatanana ho an'ny mpijery rehetra dia sotra toko sotra anao fa manaraka an'izay manaraka indray ary tovolahy iray a izany anarany se azafady hitokina hono hiaraka anao an'izay setry izay a antsika mitian'io ty dia hitady an'izay 50 ariary izay izy a ao anatin'ny fempotoana 30 sekondra atao ndahora raikitra ny 30 sekondra ndahoary. Sao dia misy 50 any aminareo? Sao dia misy 50 any aminareo azafady? 50 misy aty fempotoana antsika ihany keo a dia tsy nahita 50 izy sady tafitra fempotoana tsy maninona indray sady misy kopatanana na hoe kokoa azy dia mijery fahita lavitra antsika amin'izao fotoana izao tsisy eny ary velomo se velomo tompo favera miaraka amintsika amin'ny farany amin'ity defi ity a izany narandria ity balika hoany tena balika be tokoa izy na masoandro koa ary balika be manao antisony masy ty mihitsy a fa mitady an'izay 50 izay moa izany nataony hoe 50 ariary a efa tsy dia hita tsony izy ireny amin'izao fotoana izao a efa vitsy ihany koa ny olona mampiasa an'azy ireny dia mitady an'izay nataony balika ka raha mahita an'izay moa izany dia mahazo ny 5 ariary. Mba manao 50 na raha zavady tsy loka avy eo merci beaucoup waye azo izany ny 5 ariary na izany ty 50 ty tiny ny 50 ariary izany ahoana nataony ty mba hoe nazahoana izay 50 izay nisy ohatrany hoe karazana fandraisan-dahatra ve sa tonga dia nangataka fotsiny nangataka fa dia teneko izy tsy loka avy eo ay eny ary tsy maninona zany misy ohatra hoe kokoa na ho ampijery na n'olona mifantatra andria kokoa tsika le mijery morning day isamarainy nareo moa izany fa zaho mandeha mianatra kokoa izany e izay a dia misaotra anao dia izay sandray ary kosa ny defi antsika ao amin'ny anio a taony nahazo tao ihany koa nefa no tsy nahazo an'izay 5 ariary izay tao anatin'ny fitadiavana an'izay 50 ariary a izany hoe mbola misy ampiasa ihany foana izany 50 izany amin'izao fotoana izao tena mbola misy a ary mbola miasa tanteraka tena ihany koa ny hoe mampatsiahanareo fa mbola miasa tsara 50 ariary izany amin'izao fotoana dia mamemandra-pitafa indray amin'ny manaraka indray velomo.